Velomana ao aminao ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana famin'Andriamanitra ray sy Kristy tombotsika. Amen. Mamarantsika ry havana amin'ity volan'ity lohevitra manao hoe iorenana amin'ny finoana ny fanompoana. Araka nambaram-pitarika teo dia Alahady natokana tonanam-bavaka ny toeram-panamanana mpitandrina sy ny toeram-panamanana mpampianatra ary eo ihany koa ny Alahady ny fimpizeta ito amintsika moa ity aneo ity. Eksodosy toko fahefatra ry havana naoka ivelatra eo anoloantsika. Eksodosy toko fahefatra ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Tantara zay milaza ny amin'ny Mosesy. Mosesy alay lehilahy zay nirahan'Andriamanitra hitondra fanafana ho an'ny zanak'Israely hiala avy any Egipta lay tany nanandevozana ary hitondra azy any amin'ny tany Kanana. Mosesy lay iraka eto irana hifanatrika amin'ny Farao izy, hilaza ny amin'ny fandaran'Andriamanitra ny amin'ny fiainany reto Israely reto. Fantatsika tsara fa nandavy hatrany Mosesy eto. Fantatra Mosesy tsara zany hoe halehibeny zany hoe Andriamanitra maniraka zany ary ny koa alebiazany zany iraka hampanaovan'Andriamanitra azy zany. Nandavy hatrany izy. Izy raha teo dia mpiandrondry nijetro rafo zany moa izy tamin'ny fotoana io tany anefitra tany. Ary fantatra Mosesy tsara fa zany mpiandrondry zany dia tena fahavetavetana amin'ny Egiptianina zany. Sarotra ho azy ny resaka amin'ny Farao, hifanandrina amin'ny Farao, niala avy hatrany izy, tsy hosany no hoany amin'ny Farao satria fantatra koa fa efapolo taona teo izy no niala tany Egipta. Ary ny alantany naninona nandositra satria nanao inona nanao ratsy, namono Israely, namono Egiptianina azafady. Mazava ny tenin'ny Mosesy eto, milaza ny fandavana. Tompo mifona aminao aho. Ony andininy fahafolo. Ary Mosesy tamin'i Jehovah, Tompo mifona aminao aho. Miverimberina zany, teny fandavana zany. Raha ny tena marina moa tsy hoe mifona aminao aho ny Baiboly fa hoe indrisy Tompo, indrisy. Fandavana avy hatrany. Raha nidinina ny hatramin'ny toko fahatelo ry havana dia fanefany i Mosesy ny nandaha eto. Ny Petera moa intelo. Fanefany izy nandaha. Ny hafarany tsy maintsy nandeha ihany. Na inona nefa fandavany. Dia Andriamanitra mitana ny teniny fa i Mosesy ny tsy maintsy fidina ka tsy maintsy mandeha manatanteraka ny asany rana azy. Tsy mora ry havana, tsy mora. Olombo antso maro no nandaha ny antso fa voatery tsy maintsy rehefa Andriamanitra miantso azy. Ny iraka voafidy ary havana malala, ny iraka voafidin'Andriamanitra voalohany dia zao: tsy mahazo mijery ny fahalemen'ny tena, tsy mahazo mijery ny fahalemen'ny tena. Ny andininy fahafolo ka hatramin'ny faharoambinifolo ahitantsika an'izany. Indrisy Tompo, tsaroany Mosesy tsara eto fa sarotra ny aminy, sarotra aminy ny resaka amin'ny Farao, sarotra aminy fandahatra amin'ny Farao. Fa mila olona mahay mandaha-teny zany. Zany Farao zany koa dia olona manana maizy azy, masika lozatany zany. Izy raha teo dia voalaza fa ahoana ozy izy? Za dia maninona ozy? Votsavava sy miadam-piteny. Votsavava sy miadam-piteny. Misy teny gasy manao hoe ny marina mitavozavoza
tsy mahaly olona inga tsara lahatra votsavava raha ny tena marina dia hoe votsavava sady bada miambakavaka bada lela zany ty Mosesy ty ary tsy mandainga izy tsy mandainga izy laza momba ny fiainany ny toe-batany tsy ahafahany manao zany asa zany hoe aradrariny zany lay fandavana eto raha iresaka ny olona manam-pahefana tahaka zany aradrariny raha olona tokony mahay miteny no irahana am'izany aradrariny ny fandavany raha fijery maha olombelona fa mazava ny tenin'ny Jehovah eto izy nahary izy namorona ny olona na nomevava ny olona mahatonga ny olona ho mona na ho marenina mahatonga ny olona ho mahiratra na ho jamba asan'Andriamanitra zany Andriamanitra no manome mivava mampiteny ny olona ka tsy azo atao mihitsy zany fialana zany ao amin'ny ten'Andriamanitra ny fialana andraikitra amin'izay nandran'Andriamanitra afaka manome vava Andriamanitra ifandahatra amin'ny Farao Andriamanitra raha teo no mametraka ny teny eo ambavan'ny olona iray izay irany hitantsika tsara fa Jeremia dia tratran'izany aretiny zany hoy dao ny tenin'ny Jehovah taminy hoe aza manao hoe mbola zaza aho satria nijery tena i Jeremia hoe inona moa dia izaho zay mbola zaza ny zaza amin'izany dia tsy ampy 3 taona moa ny tena mbaran'izay fa hoe zazakely 5 taona mbola ao anatin'ny tanora eritreriny tsy ampy 3 taona kanefa dia nasain'Andriamanitra sy laza ny loza zay hianjady amin'ny firenena izy nijery tena ihany koa Jeremia nandrefy teny izy eo anatrehan'ny asa zay andran'Andriamanitra azy Mosesy eto ry havana dia nijery ny fahalemeny nijery ny tsy fahatanterahana izy zao ry havana ny tsarovy tsy adala akory Andriamanitra ka nirakira-pona olona zay tsy ahavitany asany fa matoa Mosesy ny rahany dia fantany fahavitsy zany ary zay nampirehitra ny fahatezeran'i Jehovah eto izy dia mahita mahafantatra ny olona tokony irana ny olona be fahalemena toa Mosesy mitsy azy eto no ndrahan'Andriamanitra zao ry havana manalao amin'ny Tompo tsy mila ambarana ao amin'ny Tompo kory hoe zange Tompo ohatran'izao hoe fa fantatry ny Tompo zany na tsy teny azy ianao tsy mila ambara amin'ny Tompo kory ny fahalemena na ny toe-batanao fa fantany zany fantatr'Andriamanitra ny momba antsika rehetra ny fahalementsika ny fahakanosantsika fa ianao sy ny herinao io mihitsy io fahalemenao mihitsy no irahan'Andriamanitra betsaka ry havana malala ny olona mandaha ny asa mpanaovan'Andriamanitra azy ary ny fandavana moa dia zavatra anankiroa mety hoe eo no mety hoe akamonany anankiray eo koa no milazany hoe mety hoe halehibe ny asa ka mety tsy ho vita tokoa fa ny Mosesy moa dia ny hoe fantany tsara makadiry ny asa izy nefa manana fahalemena tahaka izany votsavava badabada fiteny betsaka ny olona tahaka ny Mosesy tamin'ny herinandro tsika ndresaka ny amin'ny Jona ny tsy mampitovy amin'ny Jona sy Mosesy moa dia zao Jona dia voanantsoina dia naninona nitsoka matanjaka ny alahilany tonga dia nandositra fa i Mosesy mba ny alahilany kelany zangy ohatra zao hoe nanao zay fomba tsy andrahana azy ka ny fahalemeny Mosesy nataony porofo hoe tsy vitako Tompo zao hitanao tsara zao toe-batako zao tsy vitako io ry havana eto amin'ny Tompo aza mba ho isan'izay olona miala andraikitra na miala mandositra ny fanompoana ny men'Andriamanitra anao ka ny fahalemenao ny tsy fahaizanao ny fahakelezan'ny herinao no andavanao ny asan'Andriamanitra efa fantatr'Andriamanitra ny mombanao ny momba antsika na dia tsy hanazavy zany azy ianao rehefa atsoina dia mandehana Paoly apôstôly zany ry havana olona taizana aretiny zany taizany tany tsy tonga n'izany nefa hoy izy ny hoe ny fahalemeko azy
fahatanjahako. Tsy mba zava-doza amin'ny asa fanompoana ry havana malala ny tsy fahaizanao. Tsy mba zava-doza amin'ny asa fanompoana ny akanosana, ny tsy fahampiany diplomanao, ny tsy fananao vola sy fotoana, ny tsy fambiazana rehetra. Fa ny tena zava-doza amin'ny asa fanompoana dia zao: ny tsy fahatokinao ilay Andriamanitra naniraka anao. Zay ny tena zava-doza, fa tsy mijery ny fahalemenao sy ny tsy fahaizanao ny Tompo, fa ianao matoky azy manaiky ny antsony. Zay no takiny aminao. Ny tsy fahalalanao Andriamanitra miaraka aminao, zany ny tena zava-doza amin'ny iraka ampanaovan'Andriamanitra. Fa maniraka ny olona votsavava ny Tompo, maniraka ny olona badalela ny Tompo, maniraka ny olona tsy nahita fianarana ny Tompo, tahaka andrim-peterana mpanarato ny asany. Maniraka ny olona taizana aretina ny Tompo, tahaka ny apôstôly Paoly. Ary izy dia ny teny manao hoe ny adala indrindra amin'izao tontolo zao aza no fidin'Andriamanitra. Ny osa no fidin'Andriamanitra hampamenatra ny matanjaka. Ko mandehana amin'izao herinao zao, mandehana amin'izao herinao zao, hataovy ny seha-panompoana tandrify ianao, hataovy ampitiavany zany. Alahady ny fimpezeta androany, asa fanompoana ihany koa nge. Zany mitendry zava-maneno sy mikirakira ny fafana sy ny teknisianiny sy ny sisa, asa fanompoana zany, fanomezana maimaimpona ataonao ho an'Andriamanitra zany. Fa tsy talenta men'Andriamanitra anao hambila filanao azy, zay any an-tananako atsika zay manana talenta amin'izany, hanateviny zany asa zany. Fa asa fanompoana an'Andriamanitra koa zany. Aza mba ho isan'izay mpitady tombontsoa amin'ny asan'Andriamanitra, aza mba ho isan'izay be fangatakandro amin'ny asan'Andriamanitra, mitoriny filazantsara. Atao izay azonao atao, ampelezanao izany filazantsara zany. Fa mifarory havana, ny iraka voafidy ihany koa dia omen'Andriamanitra vahaolana mandrakariva. Omen'Andriamanitra vahaolana mandrakariva ny iraka zay fidin'Andriamanitra. Rehefa nandahan Jehovah Mosesy eto, miverina indroa hoe indrisy Tompo mifona aminao, dia nanolotra vahaolana tokoa ary Andriamanitra eto. Kanefa zao ihany no mbola valiteny Mosesy: Tompo mifona aminao aho, irao zay tianao rano. Ina moa dikan'izany? Manilitra andraikitra. Zany ve tsy vitan-dranony ianona zay tianao rano. Tomilaza hoe mba olo-kafa re tompirana, fa tsy vitako zany. Mba olo-kafa asina manao zany. Fa vahaolana ihany natolotry Jehovah eto, naniraka ny Arona izy, rahalany ihany. Andininy 4 ka hatramin'ny 5. I Arona fantatra Tompo fa mahay mandaha-teny, izy ny solo vava Mosesy. Fatantsara, tsy mila miteny koa hoe Arona nge ohatr'izao fatany. I Arona rahalanao dia mahay mandaha-teny izy. Fa Mosesy eto dia manolo-tsaina any Arona, ary tahaka an'Andriamanitra manolo-tsaina any Mosesy. Olona ivahaolana ry havana, atolotr'Andriamanitra atsika aza miezaka nijery ny fahalemenao, fa Andriamanitra manolotra vahaolana ao anao. Ny vahaolana eto dia tsy miandry ela. Voalaza hoe efa eny an-dalana izy hitsenanao, ary faly ny fony mahitanao. Efa eny an-dalana izy. Ny vahaolana men'Andriamanitra amin'ny olanao ankehitriny, amin'ny tahotrao, dia vahaolana tsy mitaredretra. Efa eny an-dalana izy zao. Tsy Arona no hanao ny asa ny Mosesy akory eto, fa Mosesy ihany manao ny asa, fa namana, mpiara-miasa, mpanolo-tsaina ho azy i Arona eto. Mosesy ihany ny tompona andraikitra voalohany amin'izao fikasan'Andriamanitra zao, ka tsy hafa-miala izy. Hafatra goavana eto ry havana dia ny hoe tsy mamela ny olom-boafidiny hiady rery Andriamanitra. Tsy mamela antsika hiady rery Andriamanitra rehefa vonona sika anao ny asa fanompoana. Fa vahaolana mifanitsy amin'ny olana ao hatrany no atolotra Andriamanitra anao. Votsavavy ianao, indro ary misy mpisolo vava. Kanosy osy ianao, indro misy matanjaka. Zany hoe vahaolana mifanandrify amin'ny olam-piainanao no ataon'Andriamanitra anao. Toy izany koa tsika ry havana.
mety isetra olana anao amin'ny asa fanomponao, mety eo amin'ny fitonanao ny sampana fiarahanao amin'ireo mpitsambana maro eo amin'ny sampana misy anao, eo amin'ny ankono anao, tsy mety manana fotoana ianao amin'ny asan'ny tompo, nefa mba teanao ny asany. Misy olana maro ny famoafo amin'ny fiainanao, mba te handray andraikitra eo amin'ny fiangonana fa matahotra. Zao ry havana matoky fa momba anao ny tompo, ny fanapahan-kevitrao, ny eninao no ilain'ny tompo, fa tsy anderery ianao. Jesosy dia manamarina izany tamin'ny fandrahan'ny mpianany, indro zao izy momba anareo mandrakariva, zany hoe miaraka aminao foanao, tsy hamelina raha irery, tsy havelan'ny tompo hiasa irery ianao rehefa vonanao ny asany. Anio moa ry havana dia fotoana tatsika mbavaka ihany koa reo mpamonjy feonam-be rehetra. Misy andeha lalana 10 kilometatra, andeha lalana 100 kilometatra, andeha toerana maro, isetra olana. Zao ny tsarovy, miaraka amintsika ny tompo raha tena manao ny asany tokoa isika. Manolotra vahaolana ao antsika ny tompo fa tsy havelany andeha rery ianao, tsy havelany ho very ianao, tsy hapidikizo anao ny tompo raha maniraka anao. Koa aza miezaka mijery ny fahalemeny tenao ry havana malala, aza miezaka hitanisany fahalemenao, fambarao amin'ny tompo ny olanao sy ny etaetanao. Zao ngery havana, misy olona vao hiakatra pilipitra dia marary tsibo. Manjary no mitarika fotoana amin'ny lahady, tsy androany akoatra zany. Amin'ny lahady na amin'ny tonga dia marary tsibo, vao misy vahoaka dia fa impiry makany amin'ny toeram-pivoahana, marary tsibo, tahotra hatreha mijery ho vitako vety. Fa rehefa tena eo tokoa ny tokoa, vita ihany. Ary rehefa hatrehany ny asa fanompoana, rehefa ekena ampitiavana ny asa fanompoana dia vita zany. Ry havana etra eo amin'ny tompo, aza mba ho isan'izay manao be marenina amin'ny asan'ny tompo, aza mba ho isan'izay mpanao fialan-tsiny lava amin'ny asan'ny tompo, fa maneke ampitiavany hanao ny asany, fa ombanao izy, ampaheranao izy amin'izay asa fanompoana rehetra tanterahanao. Dia ny tompony ombantsika sarotra ry havana ny asa fanompoana. Ary zany no alady aneo hoe tonanam-bavaka toeram-pamanana mpitandrina, fandana mpitandrina androany. Tsy mora ny asa mampitandrina, fa Andriamanitra kosa nefa dia mamomana vahaolana ho andreny ny mpanompony reny amin'ny fiatrehan'ny asany. Koa ny tompony ombantsika tsy ho an'ny mpitandrina ihany, ho an'izay manao irak'Andriamanitra manao ny asany, tsy havela ny tompo irery. N'Andriamanitra ny voninahitra ho aminao any ry havana ny fiadanany, ary anao ny asa fanompoana ny tomponao amin'ny fifaliana fa tsy amin'ny fisetona. Amen.